Niaran salata amin'ny fanadiovana ny fokontanin'ny vandrany koa ny fikambanan'ny taxi eto an-drenivohitra niaraka tamin'ny fikambanana velorany arivo moa izy ireo no androso tamin'izay fanadiovana izay raha ny fanazavan'ireo tompona andraikitra eo anivon'ireto fikambanana roa ireto izany dia tsy hijanona amin'ny fokontanin'ny vandry ihany ny asa fanadiovana fa hitohy amin'ireo fokontany maro manerana an-drenivohitra tato vaovao Nanatanteraka fanadiovana faobe ny fokontany ivandry androany ny fikambanana velorany arivo sy ny fikambanana taxi eto Antananarivo. Nentina anentanana ny olona miresaka fahadiovan'ny tanàna ity hetsika ity ary ihany koa fotoana izay nihonan'ireo tompona andraikitry ny fikambanana rotonta tamin'ny mponina teny ivandry ka nandraisana ny etahitan'izy ireo. Isan'ny miampika ny fahasalamana ary zava-dehibe ny resaka tanàna madio. Isan'ny volaolana ihany koa nefa ny resaka fahalotoan'ny tanàna ho an'ny sika mponina eto amin'ny tanàna Antananarivo. Ka ny ezaka sy ny zavatra nataonay androany izany a, ny tenako sy ireo ekipa izay miara-dalana amiko a, dia fanatanterahana fanadiovana faobe ny rahan'ny rehetra nandray anjara sy ny fanome tanana mba hahafahana aloha voalohany indrindra manome ohatra. Manome ohatra ho an'ny mponina satria nizany fahadiovana izany araka ny teneko tery am-piandohana dia zava-dehibe ho an'ny fahasalamana sy ho an'ny maso ihany koa ary ho an'ny fizotrin'ny asa mandrara araka ny tokony ho izy ny fahadiovana. Fanomezana ohatra satria raha ny fiteny mahazatra raha atao hoe teny amin'ny teny frantsay dia hoe l'exemple vient d'en haut adikako amin'ny teny malagasy malalaka hoe ny ohatra dia miainga any ambony. Ka raha mieritreritra amin'izany hoe irotsaka ho ben'ny tanàna Antananarivo a dia amiko a mila aloha manome ohatra. Nanararoatra ihany koa ity fotoana ity ireto fikambanana ireto nanentanana ny olona mba ho tonga ifidy amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ho avy io. Anisan'ny fandraisana andraikitra amin'ny fampivoarana ny fokontany sy ny kômina hoy izy ireo ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana izay atao indrindra fa ny fifidianana ben'ny tanàna. Ny fanadiovana tena tadiavina zato Antananarivo dia ny fitantanana. Mety gaga ihany ny olona hoe fa manenina ny président syndicat miaraka ny madame Clémence raha niriana 20 taona mahery no nasa tao amin'ny kômina Antananarivo renivohitra. Anisan'ny olana tao anatin'izay 20 taona ny sako tozay dia ny fitantanana tsy mangarary. Nisan'ny jery olona ny tena hoe iza ny olo-marina, iza ny olona mavitrika afaka metraka an'izay fitantanana mangarary izay a, tonga amin'ny fotoana aiza gagy ianareo raha tafara-dalana ny tenako sy ny ekipako miaraka ny madame Clémence rarinirina satria mitovy izay fijery izay samy te hametraka ilay fanadiovana raha ny fotony fanadiovana ao anatina fitantanana. Mbola itoy any amin'ny fokontany rehetra manerana Antananarivo renivohitra ity hetsika fanadiovana sy fanentanana ny olona amin'ny fahadiovana sy fifidianana ity. Anjara andraikitry ny tsirairay tokoa mantsy ny fanadiovana sy ny fampandrosoana ny fokontany misy azy avy.